Tomboka amin'ny français. Deux verbes qui se suivent, le second se met à l'infinitif. Izany hoe ny dikan'izay zany le verbe le faharoa io zany tsy conjuguena fa ajanona amin'le hoe er na ir na le ohatra hoe ty zao hoe nager, je vais nager, de ty nager ty zany taraiky eo zany mijanona à l'infinitif fa tsy conjuguena. Ka ny problème ny nager de zao: ny olona manisy réveil mifoha maraina, mihazakazaka mba ho tonga aloha, fa ianao milodalota nefa ianao sady efa mavesatra be io ny voditongotra ao de ianao milodalota ty zao, ianao taraiky aty amin'ny farany aoriana aty, de tsy conjugué ny olona, de ratsy ny fiafaran'ny fiainanao. Raha mba nanisy ezaka kely hoe nanisy réveil ianao maraina, de mba conjugué ny olona mitovy amin'ny olona rehetrarehetra, fa zao ianao taraiky any amin'ny farany aoriana, de zao ny fiafaran'ny fiainanao, tsy conjugué ny olona ianao. Amin'ny manaraka mba asio fiheverana le fiainana. Ambikina aty amin'ny philosophie tampoka aloha. L'homme est un animal politique, qu'en pensez-vous? Ina moa ny eritreretiko amin'izany? Za nga no namorona an'io? Iza no namorona an'io phrase io? De za zany ny atao eritreritra an'io hoe inona nefa za tsy ny l'homme est un animal politique. Raha adika amin'ny teny tsotra zany io zao, raha ny fahazoako azy, de hoe ny olona de fozaorana politique na miankina amin'le biby io zany, indraindray fozaorana, de indraindray mety hoe zavatra hafa. Le Descartes koa aloha tena hoe tsy mahay miaina e. Izy ny tsy mahazoazo aina avy any amin'ny fiainany avy any, de mamoromorona phrase io, de zay mianakavy eto zany atao mieritreritra hoe inona ny dikany "est-ce que j'existe". Hitanao zao ianao fa ateraka tao be filatanana, de hoe "est-ce que j'existe" eo aloha ianao. Descartes zay ifanarahanao amin'ny animal politique anao fa hivadika malagasy aho zao. Fakafakao sy tsikerao: mbola ilaina eto Madagasikara ve ny fisian'ny tanimbary? Spécialité ako ny aty miditra amin'ny fiainan'ny olo ty. Tapany voaloha, eny, ilaina ny tanimbary. Tapany faharoa, tsy ilaina ny tanimbary. Tapany fahatelo, oay ary lala. Tapany voaloha, eny, ilaina ny tanimbary. Satria nahoana no ilaina ny tanimbary? Aiza ry Jessica ny ampiaraka raha tsisy tanimbary tsony ana mba fefona zareo nga reny mazaka no hita eo amin'ny talindreo, maka sary eny amin'ny WC ny zakan'ireny, mody miditra eo de maka sary eo amin'ny WC, de hoe OKLM talindreo, nefa WC an'ny hôtely olona ny akana sary. Tapany faharoa, tsy ilaina ny tanimbary. Satria nahoana? Mahafaty antoka, satria isaky ny 2 taona vao miakatra ny vary, isaky ny 2 taona vao mampiakatra vary ny tanimbary. Rentable kokoa ngambany ny mamboly coton de Tuléar reny, mety mora miakatra kokoa reny, no avadika foto-sakafo malagasy no le vary ela be vao 2 taona ve. De reto tantsaha reto a, reto a, alohantsika ataontsika mianatra teny vazaha reto a, mianatra teny anglais, mianatra teny sinoa, de alefa mivarotra any Behoririka, manao call center, mitazona taxiphone, fa tsy ilaina tsony satria tsika ary ty afaka manafatra. Tapany fahatelo, oay ary lala, takalopatsa vidim-pihinanana. Tsy hoe nandray vola taminay ianao de hoe samy afaka madiodio, fa ny dikany iny hoe mandray vola taty aminay iny ianao a, de na misy vary any amin'ny tranonareo a, de tsy maintsy mividy vary aty aminay ianao, na hoe tanàna ny omby ary any aminareo a, de tsy maintsy maka omby aty aminay nareo, na de hoe misy ranomasina ary any aminareo a, de tsy maintsy manafatra ranomasina avy aty aminay nareo. Zay le hoe takalopatsa vidim-pihinanana, fa tsisy an'izany intsony zao hoe manome de samy afaka manome, de misy toy a le